Dia misy fivoarana be ny mozikan-drahalahy reto. Miarahaba aloha drahalahy, zalahy rehetra rehetra ato anatin'ny tarika Zandry Gasy. Salama daoly. Eny tompoko torak'izay fa miarahaba antsika rehetra, miarahaba ny teknisiana, miarahaba anareo manolotra ny fandaharana, dia miarahaba am-pitiavana ny mpanaraka ny fandaharantsika. O Rafita, tena zay vao mba nahita anao tena mba tena hoe tena miteny tena ohatran'izay fa hatramin'izay Fita ohatran'ny tsy dia be teny, ohatran'ny hoe matotra be na miteny ary. Matotra mihitsy io fa. Fa ry zalahy rehetra rehetra zany tsisy famatorana mihitsy e. Rehefa jerevana dia ohatran'ny hoe olona miavonavona izany ianao. Famadika izany. Famadika. Aa lainga kosa aloha izany a. Za mpiresaka amin'i Fita fa Fita miresaka be. Talohan'ny nidirantsika tato amin'ny studio ary mbola tafaraka tsika mirahalahy teo a. Mahafinaritra be miaraka amin'i Fita. Ok. Hanomboka. Nisotro ronono tato izay. Nisotro ronono tato izay mirahalahy e. Marina izany. Hanomboka ny fandaharana tsika. Hahafinaritra ny fiarahana eto ngamba be miaraka amin'ireto tarika ireto satria ny mozikan-dry zalahy ireto a mozika mora raisina ary misy ihany koa ny famohazana kely an'ireo mozika atao hoe tsy tontanela, zay ilay izy e? Hum. Fa na izany na tsy izany ny mozika efa narahantsika taloha tsy dia betsaka loatra intsony ngamba averintsika eto fa mba hilaza zavatra vaovao mahafinaritra na ny mozika ary mety hoe mozika mbola tsy dia farehan'ny olona ihany koa. Ho hitantsika ihany izany ao anatin'ny resadresaka rehefa avy eo fa tairo, ndao hanomboka ny fandaharana isika amin'ny alalan'ny mozika. E, hira hanombohanay anazy an, hira anankiray an noforonin'i Mbola Talenta, mitondra ny lohateny hoe Miarahaba, sady entina hiarahabana antsika rehetra any an-tokantrano any ihany koa. Miarahaba toy ny masoandro avy any atsinanana, mahazo ny tarany ampy izany varavarana, ka faly izahay mahita anareo mifanatri-tava, lay ray be fitia anie momba antsika lalandava, miarahaba antsika rehetra samy mbola velon'aina, efa faly sy ravoravo ny fo sy ny saina, ny andon'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany, hamondo ny fiainantsika e, hatrany hatrany. Koa miarahaba anareo tapaka sy namana, miadana ho finaritra e, isika ravana, raiso ny arahaba e, ombam-pirariana, ny fiainantsika ho fety fitahiana. Kopakopa tanana no sorom-piaravana, arahina tsikitsiky, larona fanana, lera natao solona fifandraisan'ny tanana, ka entina hiderana ilay ray be fitiavana. Tonga izay hivimbina kalokalo sy hira, hitondra aim-baovao, hizara hafaliana koa. Raha misy alahelo miserana ny am-ponao any, dia hira no atolotray, hirahira hatrany. Koa miarahaba anareo tapaka sy namana, hiadana ho finaritra e, isika ravana, raiso ny arahaba e, ombam-pirariana, ny fiainantsika ho fety fitahiana. Koa miarahaba anareo tapaka sy namana, hiadana ho finaritra e, isika ravana, ka raiso ny arahaba e, ombam-pirariana, ny fiainantsika ho fety fitahiana. Koa miarahaba anareo tapaka sy namana, hiadana ho finaritra e, isika ravana, ka raiso ny arahaba e, ombam-pirariana, ny fiainantsika ho fety fitahiana. Ny fiainantsika ho fety fitahiana. Ny Fiainantsika ho feno fitahiana. Fiainantsika ho feno fitahiana. Wouh! Tena hafa tokoa zandry gasy, zandry gasy izay tsy miova amin'ny gadona niaingàny hatrany am-piandohana hatramin'ny fanohizana ny mozika fa dia gitara gasigasy ao anatin'ilay tena ankamamin'ny olona azy tsara mihitsy. Vao niainga ilay hira dia inoako sy antenaina fa dia tonga dia hira mora tafita na dia hoe fiarahabana ary. Fiarahabana inona izany efa atao hoe efa elaela ve sa taty aoriandriana no nisian'ilay hira? Ie, mamerina miarahaba ho anareo Da sy ny teknisiana sy ny mpanjohy ny sabotsy mifankahita ary indrindra isika rehetra rehetra. Ie raha efa miforonina efa ela ihany izy iny raha ny tena izy, mety hoe efa tamin'ny taona 2000 tany angamba no namoronana Fa ohatran'ny mbola tsy henoheno loatra. Ie, fa ho atao ho henohenontsika amin'izay izy amin'ny. Ay e. Mety efa misy maheno any ilay izy fa. Mety an-tsehatra. Zao vao tena ohatran'ny hoe averina kely. Hum. Raha mijery ny endrikareo efatra fito mirahalahy, tena tsy dia misy fiovana be loatra mihitsy ny endrika, mbola tena ao anatin'ny tena hoe fahatanorana tanteraka mihitsy an. A? Na i Fito ary tena mbola mbola ao tsara mihitsy. Tena hitako hoe mbola. Zao manaiky amin'ny faha 27 taonany kosa araka. A? Eo eo sa diso? Andray 82, 28. Ay! Mahafinaritra rangahy miresaka amin-drahalahy reto be any ihany. Ee, ny ohatran'ny hita soritra fotsiny izao a, amin'ny zandry gasy amin'izao fotoana izao. Te hanontany fotsiny aho hoe, reto, reto nareo izao ny zandry gasy amin'izao? Ee. Reo aloha izay amiko izay ny zandry gasy amin'izao noho ny antony ny anton'ny fiainana sy ny sy ny sisa sy ny sisa dia ireo izany aloha no zandry gasy hanohy ny lalana indray amin'izao. Hum satria mahita ny endrik'i Antsaly dia hita hoe nanabe voho ny feo na nampisy tosika misimisy kokoa ngamba mety hoe fanatsarana, fanavaozana kely ao anatin'ilay tarika. Ee, endri-baovao i Antsaly ao anatin'ny tarika fa izany hoe ny fahaizana miaraka moa izany efa teny foana satria efa mpinamana efa hatry ny ela niaraka foana dia tonga Antsaly hitondra aina vaovao, endrika vaovao, revy vaovao ary tosika vaovao anatin'ilay tarika dia manomboka eto indray mahafinaritra be ny tarika Zandry Gasy. Ao anatin'izay hoe resaka famoronana izay, fandresahan'ny Mbola izay teo, mbola ihany ve aloha izany hatreto ny atao hoe mamorona ny hira rehetra, na ny hira vaovao na ny taloha io sa ireto mpikambana rehetra ireto afaka mamorona daholo? Ie. Izay tsy fitahiana izao no tena miantsoroka sy miandraikitra ny famoronana ato anatin'ny tarika izany satria Fita koa manoratra sy mamorona be. Misy hira ho ataonay hiran'i Fita tena hoe hira vaovao mihitsy rehefa avy eo. Fa ny ankamaroany aloha izany mbola za daholo fa tsy maninona. Fa na izany ary tsy efa tonga kosa ve ny fotoana ry Mbola? Satria raha vao miresaka gitara gitara sahala amin'itony, miresaka zandry gasy, tena tonga dia Mbola talenta foana ny ao an-tsain'ny olona. Tsy efa tonga kosa ve izao ny fotoana hoe mba ô ry zalahy a! Mba ampio kosa fa dia tena za irery foana no miady mafy ao anatin'ity. Amin'ny famoronana io a! Humm le talenta fotsiny no samy manana ny azy ny mpanakanto tsirairay zany. Raha ato aminay zao matoa zay reo hoe fito lahy reo zany a, samy manana ny andraikitra iantsorohany avy, ny sasany a mihira manana feo miavaka mihitsy izay tsy anananay, ny sasany tena mitendry tena ikoizana tena tena hoe gaigilahy mihitsy zany anaty fitendrena izay tsy anananay ihany koa. Dia ny sasany indray mively amponga, izay tsy anananay. Dia ny sasany indray izany mamorona, miketrika, izay tsy ananan-dry zalahy indray. Ampifamenoana izany satria samy manana ny talenta. Feno ilay tarika izany, izay no mahatarika ny tarika, samy manana ny anjara asany daholo ao anaty ao anatina tarika. Dia izay no mahatonga anay hoe ireto indray aloha izany aloha ny zandry gasy fitolahy version izany 2023. Ny tanjona dia miezaka manome zavatra tsara mihoatra noho ny taloha foana. Tena marina aloha izany kosa e. Ie. Ny ahy fotsiny mbola hoe ao anatin'izay hoe zandry gasy izay, ireo nareo fito mirahalahy. Nefa koa ny endrikareo ihany koa dia hita amin'ny atao hoe tarika hafa ihany koa amin'ny resaka fitendrena io, atao hoe fanampiana ireo mpanakanto hafa. Manahoana ny fomba atao hoe handrindranareo an'izay satria indraindray hita araka ny tenenin'i Arliva teo hoe somary ohatran'ny tavela kely ilay zandry gasy indraindray. Raisiko izay teninao farany izay hoe somary tavela kely ny zandry gasy, tena tsy lavinay mihitsy izay tompoko. Ary eto koa izany izay dia miteny an'ny mpankafy zandry gasy hoe tena nisy fotoana tokoa izay nanginana. Araka ny tenin'i Fanilo teo hoe nisy antony. Nisy antony ao fa tsy hoe tsy hoe manaonao zavatra tsy ampiheverana. Fa araka ilay teninao teo izany hoe mitendry any amina tarika hafa izay satria tena za mihitsy dia fa rehefa tonga hoa ilay fampivondronana hoe zandry gasy dia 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 ity ny priorité anay na na mitendry any amin'i Michael Jackson ary izay ohatra. Miala tsiny amin'ny any fa rehefa hoe tonga ny baiko hoe zandry gasy indray tsika ry zalahy manomboka amin'ity 2023 ity. Dia miezaka daholo izany ny bandy tsirairay satria ny fonay tena ato anatin'ity zandry gasy ity. Noho izany izany raha aminay rehetra izany raha ny fijeriko an, ny priorité dia ny zandry gasy. Dia any amin'ny tarika hafa any an, manaraka an'izay prioritaire izay izy. Izany hoe tsy zandry gasy 2023. Ilay fotoana nahanginana vetivety teo, nahafahana nisaintsaina kely, nijery todika ny lasa, hijery todika ny, hijery ny ho avy. Mba hahafahana hoe inona ny lesoka sy hoe inona ny zavatra tokony hanatsarana an'ilay tarika. Efa nahavita hira vaovao izany nareo izao? Ie, efa nahavita album mihitsy ahy an zao. Izany hoe hira famoronana daholo ny ao anatin'ilay izy. Mety misy anankiray reprise fotsiny aho fa tao anatin'izay fotoana maromaro izay izany izay aho niketrika album, efa vita ao ilay izy an, Efa ho avy ny fotoana inona moa izany hampahafantarana an'ilay izy ho an'ny mpanjifa sy ny mpankafy ny zandry gasy indray. Misy sombiny hataonay eto ihany an, izay moa no tena zava-dehibe amin'itony fandaharana itony mba hahafahanay mpanakanto an maneho an'ilay sangan'asa na vaovao na taloha sy ny vaovao rehetrarehetra mikasika ny tarika. Izaho isaorana anareo niantso anay indray. Amin'izay hoe zandry gasy 2023 izay, izany hoe hibahana kokoa ato anatin'ity zandry gasy ity nareo fito mirahalahy. Ankoatran'izay hoe famoahana album izay, mety hoe inona ihany koa ny zavatra omenareo atao hoe ireo mpankafy ary tena efa hoe miandry fatratra an'izay tokoa. Ie, raisiko ihany aloha izay fitenenana izay, ialana tsiny amin'ny zalahy aloha a. Mandeha aloha izany ny album. Satria miankina amin'ny album foana ny fandehan'ny fiainana artiste mpanakanto anankiray na groupe iray. Fa misy zavatra matoa zany manao an'ilay izy misy zavatra omanina ngeza izay ho fantatritsika tsy ho ela eo ihany. Efa zava-dehibe tamin'ny tarika ny nandray anjara tamin'ny latsinain'ny Pantekoty teo tao amin'ny Colesium niaraka tamin'ny Miritsoka Production. Iny ilay gitara gitara daholo. Gitara be iny matoa izahay zany tafiditra tao anatin'iny Iny groupement regroupement iny an, dia mba misy dikany ihany izany le sy lanjany le tarika zandry gasy satria be da be manko ny te hanao an'iny fa izahay izany an anisan'ny voaantso tao an, niaka-tsehatra niaraka tamin'ireo andrarezin'ny hira malagasy an sy ny andrarezin'ny revy gitara izany, tao ry Mahaleo, tao ry Feo Gasy, ry Eric Manana. Sy ny sisa sy ny sisa Dia mba atao koa ilay hoe zandry gasy kely iny. Maivamaivana kely. Hay efa niresaka an'izay tokoa mbola tena tadidiko tamin'ny talohan'ny confinement ohatran'ny efa saika hiakatra antsehatra ianareo fa nony nisy an'ilay valan'aretina dia tonga dia nikatso. Tamin'izay ary efa nandrasan'ny olona mihitsy hoe zandry gasy. Tena zandry gasy irery amin'io no ampiakarina an-tsehatra, tonga dia nikatso tanteraka mihitsy. Nisy programme izay, nisy fandaharam-potoana izay efa an-taonany an-taonany no namolavolanay an'izany album izany. Vita ilay album, tonga i aretina. Ilay mpisompatra. Tonga ilay mpisompatra, zava-doza. Fa fa mandeha no mandeha dia Mandeha indray tsika zao a, de io aloha ny manaraka io voalazan'i Bola teo teo aloha teo io a, de hitantsika eo ihany zay andaminana azy. Vetivety aho dia hitanareo, vetivety aho dia tsy hitanareo. Ndao tsika hivazo ary e. Ie, hira anankiray misy mpanakanto antsoina hoe tarika antsoina hoe Razafimahefa tamin'ny taona 1920 tany angamba na 1929 an, vakodrazana be tony an. Dia izay koa ilay adidiny, adidy sy mission an'ny tarika Zandry Gasy izay hitanay fa nipaka tsara tany amin'ny mpankafy satria be dia be ny hira naverinay lasa hain'ny mpankafy. I Astera. Veloma ihany. Oay e, raha misy potraka pilanjana, raha misy potraka pilanjana, tazany kely fa hiasitera. Oay e, raha misy potraka pilanjana, raha misy potraka pilanjana, tazany kely fa hiasitera. Oay e, Kiala kely ô. Oay e, Oay ziriko e. Oay e, Nahoana e. Oay e, Veloma ihany. Oay e. Oay e, oay e, veloma ihany. Oay e, oay e, oay e, veloma ihany. Oay e, Kiala kely ô. Oay e, Oay ziriko e. Oay e, Nahoana e. Oay e, Veloma ihany. Oay e, raha misy potraka pilanjana, raha misy potraka pilanjana, tazany kely fa hiasitera. Oay e, raha misy potraka pilanjana, raha misy potraka pilanjana, tazany kely fa hiasitera. Oay e, Kely ô. Oay e, Masina e. Oay e, Veloma indray e. Oay e, Veloma e. Oay e. Hira efa ela tokoa no nahafantarana an'izany izany. Angamba ataoko hoe tsy vitsy ny olona mahay an'izay hira izay, satria vakodrazana e, vakodrazana efa ela. Tena nikaroka tokoa nareo. Razafimahefa izy teo? Tarika Razafimahefa mpilalao an'i Fenoarivo. Izay moa no tena anaran-dRareo izany tamin'izany. Mpilalao an'i Fenoarivo ahoana rangahy ty? I Fenoarivo ery? Fenoarivo. Hay avy eny amin'ny tanànanay. Na tarika Razafimahefa izany a, dia misy koa miantso anazy hoe mpilalao an'i Fenoarivo. Anarany daholo ihany izany fa be dia be ny hira vakodrazana noforon'ireo, na tsy haiko na noforoniny moa izany fa nirahin'ireo tarika ireo tamin'izany. Fa ny zavatra tena nahagaga ahy rangahy reto, i Astera moa lohatenin'ilay hira teo? Astera no lohateny. Fa marina mafy fa raha manontany mpijery aho na manontany mpihaino, Beby inona no lohatenin'izay hira izay? Waila e Zay tsinona tena heno Zay foana averimberina. Zay foana. Misy miteny hoe raha misy potraka pilanjana. Fa ny tantaran'io hira io zany raha ny lovantsofina henoko i Astera io zany a, miala tsiny a, tantara hoe andevo zay zany izy, de avy eo a nahazo fahafahana izy taty aoriana, de mba te ohatran'ireny le andriana le lanjaina ireny izy, de de nanao an'izay de avy eo napotraky ry lerony, zany hoe zany hoe karazana eso ihany zany, zay le tantaran'io hira io zany. Ny olana aminay miasa amina haino aman-jery sahala amin'itony manko, raha miasa amin'ny radio a, Arô, saika mba hangataka hira. Inona le hira? Waila? Na raha misy potraka mpilanjana. Eo am-bavan'le olona fotsiny an. Eh, tsy. Raha raharaha be ny hikaroka Gasy an'izay. mihitsy no tia an'izay, izay voatonona voalohany anatin'ilay hira no ataontsika lohatenin'ny hira foana matetika. Marina mafy raha izay sy Bebe ny ao amin'ny radio. Waila e. Bebe jereo kely aloha izay, ataovy recherche kely izay Waila. Waila izay. Be dia be ny Waila eo fa tena Waila. tsy maintsy henoina tsirairay. Tena tsisy tsisy izy Raha daholo. mbola hitanao ao ihany koa. Izay mihitsy no tiako mbola hoe ahoana izany ny fomba hisafidiananareo an'ireny hira taloha hiverenanareo atao hoe amin'ny endriny vaovao ireny? Ny fomba hikarohana azy? Isika moa mpankafy mozika malagasy dia mitrandraka sy mikaroka dia manana archive maromaro izany fa jerevana ihany hoe iza no mety amin'le fanahy zandry gasy. Fa tsy hoe ny hira rehetra rehetra dia afaka mety hoe hirainay fa misy fanahy sy loko izay manko izy ity dia izay mba mifandraika amin'izay izany mba ataonay. Fa nareo moa izany mitrandraka an'le taloha foana, ahoana le hira vaovao? Mbola le taloha ihany izany no trandrahanareo aloha sa efa manomboka mamorona? Sady manohy izay ny sady mamoy izay ny hira taloha no mamoy izay ny hira vaovao a! Ny ato anatin'ny repertoire izao mihira vaovao daholo ny ankamaroany. Ary fetsy a! Tsy afaka tonga dia mamorona tonga dia tena hoe ndao hihazakazaka hamorona fa tsy maintsy miverin-dalana kely aloha. Afaka atao izay fa tsara ihany koa anie ilay mba mamerina hira ohatran'ireny mba fantatr'ilay tanora. Eny e, marina. Izay angamba no. Marina satria fanilo miampita rahateo ny zavatra aroso. Amin'ilay hoe famerenana hira ohatr'ireny marina ve mbola manao ahoana ny atao hoe firesahana amin'ilay olona tena tompon'ilay hira mihitsy a? Izy ireny somary efa hira efa somary talohaloha ihany tsinona izy ireny dia. Efa old be. Dia manao ahoana ny mahakasika an'izay? Lalana an'ilay izy izany raha vao hira mihoatra ny 70 taona namoronana sy nisiana dia efa lasa vakoka lasa azo raisin'ny olona rehetra rehetra. Izany hira izany izao efa 100 taona mahery izany anie izany hira izany e. Satria tamin'ny taona 1920 izany. Kay. Tsika izao efa 2023 dia efa vakoka, efa azon'ny olona iray. Dia misy ihany ve atao hoe taranak'ireo olona ireo maheno anareo mihira an'izany hira izany dia mba manantona anareo, mba miteny hoe izay izay nge hiran'ny dadabe anay, dadan'ny dadabe anay, ohatrohatr'izany. Tena sendra an'izany foana izay. Misy foana izany hoe za taranak'i anona, za zao. Ny ankamaroany izany faly daholo ilay olona hoe misaotra anareo mamelona sy Tsy mamono indray ilay hira. Fa raha nitondran'i Razafimahefa tamin'izany fotoan'andro izany, mety amponga sy langorona e? Amponga sy langorona sy violon. Sy violon. Izay no nanaovan'i zalahy anazy. Fa ty, ty le efa na zandry gasy, araka ny voalaza teo. Fa mety, tena mety dia tena mety kosa ka. Ie. Ao anatin'izay hoe fanahy zandry gasy izay, eto ambany maso eto, atao hoe maromaro ihany ny ny am-pelatananareo any ny zavatra tendrena, kapohina, inona daholo izany no tena miaraka amin'izay hoe fanahy zandry gasy izay? Ilay fanahy zandry gasy izany aloha tena hoe revy gitara. Revy gitara izany hoe na gitara rainy io, na gitara roa, na telo, na efatra, mety foana io. Zay izany le tena na le le zandry gasy ankoatran'le hoe mamerina sy mamoha ny vakoka soatoavina izay titre ny album ein. Zay ozy izy fito zay zay. Mahay lesona. Dia nareo ve rehefa atao hoe miantsehitra na any ampitan-dranomasina ary hita mantsy nareo fa mpivoaka any matetitetika ihany koa manaraka anareo daholo ve ireto zavatra tendritendrena rehetra ireto sa efa misy hoe apetraka any dia rehefa any dia ireny no raisina? Tena le izy aloha zany raha hoe na tsy hitondra ara misy foana fa hafa ihany le an'ny tena sy mahazatra e. Eh! Izy ity moa izany ao anatina fanahy tokoa ny kolontsaina anankiray. Raha tsy tena hoe mivoaka tanteraka mihitsy ny film, manano sarotra ihany. Ny tiako holazaina dia raha vao tsy ao anatinao na ny finiavana na ilay fikarohana araka ny voalaza teo dia mety zary momoka ihany satria ianao ary Ohatrany hoe forcé be fotsiny manao an'ilay izy. Fa ny fanangonana an'ireto ekipa ireto araka ny voalazan'i Antsaly efa niaraka tany ambadika tany dia tsy dia nanano sarotra loatra intsony ny nanohizana an'ilay zavakanto. Ary nokisiantenaina fa raha mbola mikaroka an'ireo hoe hira tranaininainy tany aloha tany mino aho fa tonga dia efa tafaroboka tsara mihitsy ny tia sy ny manina ao aminareo samy nareo. Ee, araka ilay noteneniko teo moa izany hoe efa mpiaraka teny foana dia raha ho anay manokana izao anay sy Fanilo a, izahay sy Fanilo no anisan'ny hoe zandriny indrindra ato anatin'ny tarika dia i Mbola no nahitanay sendrasendra teny fotsiny dia Mbola no nahitanay dia niantso anay nankany an-tranony dia tao izahay nikonokononin'i Mbola tao nandrahon'i Mbola tao izahay dia Masaka izay mirahalahy kely dia tonga amin'izao. Tiako tenenina hoe anisan'ireny hira talohaloha ireny anisan'ny nitaizain'ny mbola anay tao an-tranony tao. Tamin'ilay ry mbola tao Tsaronenana tao moa izy tamin'izany dia. Fa nenamiko foana mihitsy tokoa mbola tamin'ireny a! Tao Tsaronenana tao izahay. Tao izahay no nikonokononim-bola izay sy Fanilo dia niaraka teny foana dia izao moa zandry gasy a! Dia nitondra revy zandry gasy mahafinaritra be. Humm. Ndeha tsika hivazo ary e, satria ny vazo no anisan'ny mandravaka ny fandaharantsika ato anatin'ny Sabotsy Mifankahita. Humm, ity hira anankiray ity izao izay mitombina ilay hoe izay tononina voalohany eo no lohateniny an, Gadon'ny taniko an, hiran'i Monsieur Fitahiana. Rafitampers. Ny taniko anio no indramiko mba ilazako ny hakantonao ilay tanindrazako Endrey hafaliana mahita ny hatsarany koa indrangaliana hira ny anarany. Endrey tsara ny taniko. Endrey tiako sy mamiko. Endrey sy malalako. Endrey ilay gasikarako. Endrey tsara ny taniko. Endrey tiako sy mamiko. malalako e. Endre t'ilay Gasikarako. Ireo izay vahiny mandalo taman Sotoka ny hakanton'izato tanàna Mahita ny biby sy zava-maniry Ireo zava-boary tsy fahita firy eo Endre Tsara ny taniko e Endre Ka tiako sy mamiko e Endre Sy malalako e Endre Ilay Gasikarako Endre Tsara ny taniko Endre Nosy malalako e Endre Tiako sy mamiko e Endre T'ilay Gasikarako. Ireo kolontsaina mampiavaka anao, mampiabo mampiaiky izao tontolo izao. Mandritsaka ery ilay mozika ny tany, mandre an'izany dia latsa-tomany eo. Endre, tsara ny taniko. Endre, fa tiako sy mamiko. Endre, nosy malalako. Endre, t'ilay Gasikarako. Endre, tsara ny taniko. Endre, nosy malalako. Endre, fa tiako sy mamiko. Endre, t'ilay Gasikarako. Gato ny taniko, anio no indramiko, mba ilazako ny hakantonao, ilay tanindrazako. Endre ny hafalianao, mahita ny hatsarany, koa hira kaliana, hira ny anarany. Koa hira kaliana, hira ny anarany, hira ny anarany, hira ny anarany. Tena tsy ratsy, tsy ratsy raha vita le izy a. Marina. Ary ianao nikononkonona tany ianao dia zay vao niantso an-dralahy angamba nanao an'io. Hay tsy be teniteny fa mahay mamorona. Izy tsy be teny izay mihitsy izy no tena marina. Indraindray ny olona mieritreritra azy hoe miavona na saro-kenatra fa tena tena efa toetrany mihitsy kay izy tena mikonokonona zavatra. Namorona. Ary diso zany, zany ny any zany ny patiny zany. Zany ny patiny, zay ary. Hono hoa Rafita, Rafita ve no tamin'ny namorona an'io, mino aho fa mbola tany an-trano na tany amin'ny toerana mangingina tany no vao niantso an-dralahy. Mety nisy fanitsiana nataon-dralahy ve rehefa tojo teo amin-dralahy? Sa tonga dia tany an-tsainao rehetrarehetra tany no tonga dia naposaka hoe aza kitikitihana fa tonga dia efa io ny revin'ny bandy a! Za ndray tsy manao an'izany. Io ny ah hoe io io le zavatra io mivata be. Zay mandrirotra an'io aloha afaka mandrirotra. Mandrapa mandra-pivoaka azy ofisialy hoe ty ny ndao hoe ty no ma ma andrin'ny sain'ny rehetra rehetra e. Dia iny no mandeha. Hira vaovao mihitsy izany iny? Mbola vao teo ny nesorina tao anaty sachet. Ah! Hay ve! Fa tsy hoe tsy hoe manapaka ny tenin'ny fitahiana an, fa iny hiran'ny fitahiana fa mba misy ohatran'ny hoe tantarany kely mahafinaritra ihany iny hira iny. Nisy fotoana izahay nivahiny kely tany anaty radio izay dia avy eny amin'ilay radio an, dia nankeny by-pass teny izahay nakanaka rivotra kely. Dia io hira io no nolazain'ny fitahiana anay rehetra teo hoe misy hira ohatr'izao an. Dia teo amin'ny andininy faharoa sy ny fahatelo no nikonona izahay, tao anaty tomobile anankiray izahay tarika dia nikononkonona teo hoe andao atao ohatr'izao ny andininy fahatelo. Fa zany hoe ny base foana i Fitahiana no anisan'ny namorona anazy an. Fa le nitenen'i Fitahiana teo hoe raha misy hevitra avy any amin'ny tsirairay dia raisina le izy. Zay fa Tena bypass tena izahay no Zay fa tonga tany ny aingam-panahinareo mianakavy. Mahay mamorona daholo ihany kay. Fa zao an, tena androany mihitsy iny vao nirainay. Mba tsy nijabaka ary. Nijabaka ihany teo am Etienne nareo fa tsy maninona fa mbola tsy nihira an'iny teny an-tsehatra sy hoe répétition mihitsy zay fa tena hoe Le teo zany, teto tato amin'ny rta zany no nihirana an'iny tary ankoatra ny tany amin'ny studio. Fa tsara. Isan'ny atao Tsy hoe maninona e? tsy maninona, sady mora raisina, mora ampitaina ihany koa le hira. Reny zao le fanahy zandry gasy zany, reny le loko zandry gasy. Satria na ny texte koa ara misy texte tena hoe reto ihany no, zay tsy manao texte ohatr'izao sy izao sy izao. Fa iny hira iny zao an milaza ny hatsaran'i Madagasikara iny an, de ao anatin'le le philosophie zandry gasy mihitsy. Ka izay hoe izay hoe filozofia zandry gasy izay, resaka aingam-panahy indray no dia resahantsika. Rehefa fotoana toy inona indray ary no tonga dia atao hoe ny aingam-panahy ho anareo mpamorona tsirairay avy ireo? Io aingam-panahy io izany zavatra sarotra faritana io, tena. Tonga ho azy. Tena za ary tena io izany le zay le talenta e. Tsy hoe ny olona rehetra mahay mozika na mahay mihira dia afaka mamoron-kira daholo fa misy olona tena nitsongaina hoe Ty tena mpamorona ity. Dia izay no maha henjana an'ireny le artiste malaza be le hoe sady mihira izy no mamorona izy no mitendry izy no dia ireny izany le hoe complet ireny. Fa ny aingam-panahy izany matetika miainga amin'ny zavatra hitan'ny masonao foana, ny zavatra tsapain'ny tany, zavatra hitan'ny masonao, ren'ny sofinao, iainanao amin'ny fiainana andavanandro. Dia raha ho anà manokana izao fa tsy haiko ny an'i Fitahiana hoe misy zavatra manitikitika anà ohatra hoe, ohatra hoe izany ohatra hoe inona re izany ohatra hoe. Ohatra hoe mahita ohatra zany ohatra hoe zaza narian'ny reniny ohatra, zay zao no tonga ato an-tsaiko. Dia manitikitika le apara-hatoka iny, dia matoritory ao izy dia miezakezaka ao dia rehefa sendra tampoka any amin'ny ora tsy ampoizina dia mety mahita mélodie ianao dia mivoaka tampoka ho azy le texte, ohatra ho azy zany. Na ohatra hoe mandeha eny an-dalana eny ianao dia mahita ny fahorian'le vahoaka malagasy ohatra, hoe tena miady mafy mihitsy rangaha reto vahoaka malagasy reto, zay fotsiny le mot hoe miady mafy reto. Dia iny ny taharinao dia avitanao hira. Ohatrohatran'izany ny anavany ny vita aloha tsy fantatra. Andraso aloha, any amin'ny paosin'ny Mbola izany misy taratasy stylo foana manaraka? Ie, misy taratasy stylo foana ato am-paosiko ato. Ah. Ity ilay izy ity. Telephone taratasy tovovavy. Dia matetika ato sady misy enregistrement ato no misy bloc-notes. Ay. Ohatra hoe nankany Ranomafana izao izay Ambanirilitsa tamin'ny vina iny, dia mahita an'ilay hakanton'i Madagasikara indray dia. Naforona eo maforoporony eny zany hoe ahoana moa letsy le hirantsika mitsam iny de ohatr'izay le izy de avy eo angonongonony eny am'zay an de mahavita hira fa kosa izahay zandry gasy zany an de ny fitiavana aloha zany satria mihodina ao anatin'ny fitiavana daholo na fitiavana eo amin'ny olon-droa io fitiavana eo am-pivady io na eo amin'ny fitiavana eo am-pinamana io na ny fitiavana eo am-pianaka io na ny fitiavana ny mpiara-monina na ny fitiavana an'i Madagasikara ny fitiavana ny Eo zany aloha no tena mihodidina le izy. Tsy dia manao fankahalana loatra izay aho. Tsy dia tsy hainay izany angamba. Hoe misaratsaraka izany. Hum. Aleo andry zalahy mahay an'izany. Dia hono aho Mbola, raha toa ka lasan'ny tompony iny, ao daholo ny fiainanao iray manontolo, manahoana indray ny mahakasika an'izay? Dia ity indray miasa le aparatoka sy le mémoire. Satria ireny hira ireny tonga dia mifantsika hainao izany le izy e, tsy lakana tsy voizina io tonga dia mivoaka ho azy io rehefa tadidinao. Fa misy tsy tena tsy tadidy kosa aloha e. Misy tadidy dia indraindray zany mamoaka kely archive dia hay moa misy feonkira ohatr'izao. Dia ohatr'izay. Fa ilay mamorona hira zany tena matetika ho anà tena ama amam-potoana maro. Mety hoe tena herintaona iny na amam-bolana iny vao mivoaka. Za zany mahita hoe le famoronana indrindra le fototra famoronan'ny zandry gasy a de fototra mitodika ny lasa, zany hoe Manakaikikaiky ireo hira taloha. Marina fa manavao le hira taloha nareo a, fa tsy miala lavitra an'le manodidina an'izay hoe hira taloha zay, eo amin'le gadona sy ny sy ny. Zay le fanahiny. An? Zay le fanahiny mipetraka. Zany hoe zany ny raha vita anie zany mangalangala-tahaka kely hira aloha zay vao. Satria raha vao miala lavitra anie dia very le fanahy e. Zay ny an'lah zay. Manakaiky hira taloha izy ianao, inona moa no ataontsika hoe hira taloha, inona avy ireo gadona ny hira taloha? Raha mitovitovy amin'ny anay itony izany dia misy ilay antsoina hoe bagasy, amin'ny gitara no resakintsika fa tsy amin'ny piano, bagasy amin'ny gitara, ny folk, ny folk finger picking satria gitara no resaka, ny vakodrazana, ny mitoditodika mankany amin'izay izany misy misy vakodrazana, misy zavatra fusionné ohatran'ny hoe karazana old music ihany koa ataotaonay ao. Fa izay aloha tsy mahay an'ilay ankehitriny, tena tonga dia tsorina. Sarotra be mamorona hira ohatran'ireny raha ho anà. Dia izay izany an, ilay fanilo miampita manohy an'ilay le zavatra teo aloha mba tsy ho lefy laza, mba tsy ho maty momoka fa mitohy foana na dia misy ara ny an'ny génération an'ny hira vaovao amin'izao an, dia mandeha eo foana ilay bagasy sy le sy le folk sy le sy le sy le. Isan'ny atao hoe mahafinaritra anie Mbola dia atao hoe ny famerenanareo an'izay e! Satria raha jerevantsika amin'izao vaninandro izao tokoa somary ohatran'ny takona izay resaka famoronana izay indrindra indrindra sy ny famerenanareo hira taloha fa lasa atao hoe fakan-tahaka aloha izany ny tena iainan'ny tanora mihitsy amin'izao atao hoe vanim-potoana misy antsika izao. Ie. Hiteny fitahiana tany indray aloha ka. Rivotra mitsoka. Nisy rivotra nitsoka tonga dia ohatran'ireny ahenoantsika azy ireny e. Ny zaza, ireny zavatra henontsika ireny no zavatra lasa hainy dia adino ilay tena, dia izay izany no no ohatran'ny hoe mba asanay an, Merina amin'ny laoniny fa ohatran'ny tsy mety a. Eo aka zazakely zazakely ohatran'iny zavatra hafa ny ilainy dia tsy aleo averina amin'ny laoniny zay. Avereno amin'ny laoniny mihitsy. Ny le hoe ba gasy tao anatin'ny fotoana vitsivitsy zay, tao anatin'ny hoe taona vitsivitsy zay no niroboka nanao an'io ba gasy io daholo ny ankamaroan'ny tanora. Ataoko hoe ny ankamaroan'ny tanora satria na tsy mpanakanto ary rangahy reto a, dia rehefa manana gitara dia mitendritendry ba gasy. Hay tsara ihany zany le izy ko. Tsara ihany le izy fa tandremo. Eo mihitsy manko le izy Rafita. Ny olana le fanahy, hiresaka fanahin'ny zandry gasy foana tsika. Misy maka, misy ny artista amin'izao fotoana izao ohatran'ny makamaka loko kely an'le ba gasy ny zandry gasy. Rehefa tena zohiana ohatran'ny, ohatran'ny tsy dia hita mifanalavitra loatra le fanavahana an'le izy rehefa rehefa tena henoina sy jerena ary indrindra moa rehefa hoe ampitahana. Horaisiko ny adidy sy andraikitra lehibe indrindra mamaly an'izay fanontaniana izay, tompoko. Sahanay izany no miteny fa izahay Zandry Gasy, nanomboka tamin'ny taona 2010 manko izahay, 2010 no nitsangana ny tarika Zandry Gasy. Ny tarika Zandry Gasy izany nitondra rivo-baovao teo amin'ny lafiny gitara, teo amin'ny lafiny fitendrena gitara bagasy. Satria izay ilay hoe loko, izay ilay concept hoe gitara anakiroa dia mpihira mpihira izany ambony feo ny iray dia ambany feo ny iray dia manampy ny sasany. Izay izany ilay loko miaraka amin'ny amponga. Izay izany ilay loko zandry gasy tamin'ny 2010 fa tonga dia ampanetren-tena fa raha hozy ianareo hoe raisina hoe midoka tena ilay izy tsy maninona. Nipoaka be izany ilay izy an, be da be ny tanora tena lasa nandray an'io gitara io dia lasa mamadika corde dia manao an'le tendry bagasy izay tena fifaliana ho anay satria tafita ny hafatra. Dia lasa mitendritendry gitara anakiroa dia manao ny hiranay, manao hira fahiny a, dia faly izany zahay aloha raha ho anay manokana hoe tafita le hafatra. Fa i Saka izany, i Oby a, ilay rangahy manao menamena ity. Lasa Saka mihitsy ny anaran'i Oby a. I Oby izany nitondra fomba fitendry gitara, nantsoin'i Oby mihitsy moa no namorona an'ity terme ity hoe. Bagasy maziromotra, zay zany le fomba fitendry le ry an'izy, reny hitanareo mipatrapatraka be reny. De be da be zany ny ny copie an'izay zavatra zay, de tsara le izy. Anisan'ny Fanilo zao a, ny tena Fanilo zao vavolombelona, miala tsiny aho manonona an'i Fanilo aloha satria Fanilo a de nahita anay teny an-tsehatra mihitsy no lasa niroboka tamin'io a, de ny fivoaran'i Fanilo indray tena ohatran'ireny kintana rambon-danitra reny mihitsy, tery ambony tery sady le dala a. Dia tonga dia tsy nisalasala izahay nandray an'i Fanilo ary izy koa moa izany saika tsy nety ihany nedala hoe za koa ve diditra amin'ity tarika mampalahelo kely ity fa hoe ataivo nanetry teny nedala dia misaotra lesy Fanilo a! Dia Fanilo moa izany anisan'ilay tena manana ilay fanahy zandry gasy mihitsy izany raha Fanilo a! Satria izy indray ary mampianatra anay an'ilay hira, ah diso izany hozy izy fa tsy izany ilay Omeko anazy angamba ny fitenenana. Humm misaotra misaotra anareo zany nanaiky nampivondroniko e. Ary midoka tena zalahy reto. Lery ny recruter anay ko. Aa fifaliana be ho anah mihitsy ny za zany tena niondana e. Hitanareo rehefa le amin'ny alina iny tena tsy hoe mila mihaino aho zany fa tena te hihaino mihitsy. Ohatran'ny hoe tsy mahafinaritra be anah tena hoe any amin'ny monde hafa mihitsy aho zany mihaino an'ilay izy za irery eo amin'ny alina mangina ao dia amin'ny écouteur tsy maheno izay ambonin'ny tany sy ny sisa fa dia ireny hiran'i Zandry Gasy ireny no manakoako ao amin'ny sofiko ao. Ok. Izany ny atombohany. Ndao hivazo atriko. Atolory indray ity Rafita. Hira anankiray, hira vaovao ve izy ity? Ah, tsy vaovao. Mitondra ny lohateny hoe Amin'ny anaran'ny sahirana. Raha hazavaina kely an, hira fisaorana be izy ity. Ny mahantra rehetra, olona anankiray misolo tena ny mahantra rehetra, misaotra olona niantra azy angambany. Dia ilay fisaorana amin'ny anaran'ny sahirana. Hira noforonina. Hira noforonina izany. Sa efa. Ie, hira vaovao ihany fa efa nihodikodina kely ihany izy fa azo lazaina hoe vaovao efa efa namoronana anazy efa tamin'ny 2000. Ny hirany efa tany daholo noforonina. Ary be dia be anie izany kay nefa voaforona talohaloha tany fa zao vao miezaka hoe Zao angamba vao mampahafantatra. fotoanany. Zay vao tonga ny Zao angamba fotoanany. vao fotoanany. Hay. Mbola ve amin'izay resaka famoronana izay eo an'ny zandry gasy manokana sa manome hira hafa ihany koa ireo atao hoe mpanakanto misy anao sasany ihany koa? Nanome mpanakanto foana aho fa ohatran'ny efa somary amin'ny teny frantsay hoe centraliseko makato daholo izany ilay izy satria ity hitako hoe tarika matotra tsara ilay zandry gasy ary afaka anaovana zavatra tsara ary tokony hametraka tsara ny zandry gasy. Matoa moa nisy ny fanovana dia misy antony io satria te handeha lavitra ilay tarika fa tsy hoe zavatra manala azy sy rendrarendra fotsiny. Dia ny hirako izany an, nisy nampihiraiko olona hafa hiteny ihany fa somary efa ahodiko makatokato daholo izy satria ilay fanahana zandry gasy mihitsy, ilay fanahana famoronana mbola talenta anie raha ny tena izy e. Dia dia efa alefako makatokato daholo izany ilay. Le izy miaraka amin'ireto zandry kely sy zoky maro tsara feo ireo. Le rangahy anakiray ry mbola hafa koa ny feoany ry Ariny ry a, mbola hira izy raveo a. Samy manana ny feoany zany zalahy ary za zany faly be mihitsy hoe tafahaona tamin'itony namana rahalahy itony satria le feo zany tena voavoakan-dry zalahy tsara le. Le zavatra eritreretiko ao anatiko. Vao nanomboka niresaka kelikely tsika dia efa tonga dia resaka album sady no efa navotranareo hoe zany hoe ao anatin'ilay album vaovao e. Fa raha miresaka album moa zany aminareo mpanakanto mby ao an-tsaina foana ny ohatran'ny hoe CD ohatra. Ohatra. Tamin'ny andron'ny CD zany a, fa zao efa ohatran'ny efa tsy tsy amin'izany intsony a. Fa raha resaka album zany, eo amin'ny hira 9, 10, 10 zany raha be indrindra. Satria ny hamenoanareo azy misy bonus kely na karazana atao hoe hira efa taloha ihany fa novaozina kely no hamenoana an'ilay izy. Le album tianareo tenenina zany efa hoe le hira vaovao daholo no mameno an'ilay album sa nafangaro an'ilay taloha? Hira vaovao daholo ary hira foronina daholo, hira hira 10 araka le teninao teo a, 9 zany tena asa famoronana de ny iray le bonus a zay ho ataontsika ao arindrina ao le izy a, le hoe hira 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 inona moa zany ty izy, hira taloha, hira vakoka sôva de mba nataonay bonus kely fa le hira 9 zany a anisan anisan'izao le teo le gadon'ny taniko a, anaran'ny sahirana teo a, ao anatin'izay album vaovao zay daholo. Izany hoe ny le défi izany hoe hoe tsika izay ny hoe tena mpamorona fa tsy hoe de mpanao hiran'olona foana e. Mahafinaritra izany kosa aloha. Efa manomboka manaparitaka ihany koa nareo amin'ny haino aman-jery izany izao? Ie ka le izy izao vao le izy zany mbola tsy hoe vita e fa ao anatina mixage sy mastering mihitsy izy izao. De araka ilay tenin'i Arleva teo hoe ny fomba hanjifan'ilay olona an'ilay izy mihitsy izany izao no mbola ho ketrehana indray hoe hanao CD sa clé usb sa alefa amin'ny streaming sa ohatr'izay ohatr'izay de mety ataonay an'izay daholo ilay izy fa ho avy izany ny fotoana tokony amin'ity taona ity raha ny eritreritro hoe indro izahay fa namoaka album vaovao ny Zandry Gasy. Amin'izay hoe fanahy zandry gasy izay, ny ao anatin'ny zandry gasy ve izany sady mahay mihira daholo ianareo no atao hoe mahay mitendry mihitsy, izay daholo, izay mihitsy ve no nandrafetana azy? Non, tsy izay mihitsy ka. Araka ilay teniko tery amin'ny voalohany tery hoe samy manana ny asany hoe misy ny mahay mitendry. Misy mihira fotsiny. Ato izany an, misy mitendry fotsiny, dia misy mihira fotsiny, dia misy sady mitendry no mihira. Izay le ato anatin'ny tarika. Dia izay no mameno anay, izay no antsoina hoe revy zandry gasy. Izay no antsoina hoe loko zandry gasy. Uhum. Tsika moa izany an, rehefa avy eo angamba beby mba hiala sasatra kely sa ahoana? Maka hetaheta kely, manala hetaheta mantsy izany ny fiteny e. Ohatran'ny hoe an-tsehatra izany tsika izany izao, manatrika an'ireto mpijery sy ny mpihaino antsika ireto an. Vaovao mahafaly izany. Inona aloha le vaovao mahafaly? Zany manala hetaheta zany ko. Ahafahantsika miato kely rehefa avy eo satria mba maina ihany koa ny tena e. Ohatran'ireny amin'ny fampisehoana ireny ihany mba misy hoe mba hoe mba miala sasatra kely vetivety a, avy eo manohy indray rehefa avy eo. Eny e, le miala sasatra zany hoe tsy hoe ela loatra fa mba juste ohatran'ny hoe migoka zavatra kely a sy maminina tsakitsaky kely. Izay moa izany ampahafantarina antsika mpijery a, dia ampidirina ny fandaharan'i Beby rehefa avy eo. Fa aleo asiantsika hira anankiray ary aloha e. Eny ary, ity hira ity izany a, satria izahay ireo manambady daholo a, manan-janaka daholo dia. Mba namorona hira izahay mba ho fisaorana atolotra ho an'ilay vady malala. Satria ry zareo koa manko tsy dia mora loatra ny adiny sy ny zavatra mitranga aminy aminay mpanakanto itony kanefa kosa izy miendrika mena an'itony hira anankiray mitondra ny lohateny hoe Mandrakizay Doria. Noforonin'i Tirty tamin'ny 2021 kosa aloha dia ny feo mangan'ny fitahiana no ndeha nindramiko handravaka an'ilay hira. Ao Rafita e! Iza matahotra an'izany? Ilay tompon'ny foko, mpanjaka vavy ny fitiavako, loharano ny taranako, renin'ireo zanako. Jiro sy faniloko manazava izany lalako, dia volana mitsilo ialiko, masoandrom-piainako. Eny mbola veriko eto aty, nivadika dia sanatria ny antsika roa anie ilay fitia mandrakizay doria. Reo androm-pifaliako, hira mora am-pahasambarako, maro tsy ho voatanisako, teo ianao ilay paradisako, raha sendra mafy ny adiko, raha tokony sedram-piainako, ianao tsy mba miala anilako, mijoro andriko. Eny mbola veriko eto aky, nivadika dia sanatria ny antsika roa anie ilay fitia mandrakizay doria. Eny mbola veriko eto aky, nivadika dia sanatria ny antsika roa anie ilay fitia mandrakizay doria. Eny mbola veriko eto aky, nivadika dia sanatria ny antsika roa anie ilay fitia mandrakizay doria. Ny antsika roa anie ilay fitia mandrakizay doria. Mandrakizay. Misaotra tompoko. Mankasitraka, tena tsara, tsara. Nenah ny zavatra nahafinaritra anah androany zalahy de ny nanomezanareo an'ilay hira vaovao sy hira noforonina misimisy kokoa raha mihoatra ny nahalalana anareo hatramin'izay. Ary dia santionany ihany moa ireny. Ny nampitolagaga ahy ary mino aho fa mitovy hevitra amiko ny mpijery sy ny mpihaino aho dia lazainareo fa teto no nanaovana azy voalohany. Mbola teto koa iny. Teto mihitsy iny nirana mbola tsy nirana tany amin'ny cabaret iny an. Mbola tsy anaty album koa mbola vao brisevana iny an. Fa teto. Natahotra be hoe tena sanatria mijabaka eto indray. Eny e, mety misy mijabaka aty fa tsy henonareo. Fa io moa izany misy vazivazy izay ary le va hoe hitanareo anie misy an'le, izay moa fomba fiteniko amin'ny zalahy. Ohatra hoe eo amin'ny Carlton izany dia misy bandy mitsoraka avy ary amin'ny ambony ary. Dia mitsoraka izy dia misy bandy eto amin'ny varavarankely mitazana. Dia mandalo eo le mitsoraka dia ça va? Dia mamaly le le mitsoraka jusqu'ici ça va ozy izy. Hatreto zany aloha mbola ça va foana le fitsorahana io. Fa nitsoraka ve? Tonga dia mandalo eo amin'ny bandy eo amin'ny varavarankely eo. Dia ça va ozy izy lery. Jusqu'ici ça va ozy izy. Zay ny zava-dehibe. Mahafinaritra rangahy miaraka amin'ireto zandry gasy ireto. Andeha tsika ry zalahy aloha mba hiala sasatra kely vetivety a. Tohizana rehefa avy eo. Bebe a. Mba afahantsika hoe mba misotro rano kely sy hoe mihinana tsakitsaky kely vetivety a. Aleo tsika hanaraka an'ilay fanarakintsika ihany koa rehefa ohatran'izao dia tsy inona moa izany fa ny race behivavy. Foza orona be. Inona ndray ary ky natao laoka androany? Matoa izy mikata be dia misy pense e. Humm race behivavy. Ety amin'ny tokantrano anankiray ety Ambohibao te hiroka indray ny resa-behivavy amin'ity anio ity. Miarahaba ny vahiny tonga soa indray ato anatin'ny resa-behivavy. Iza moa ianao ary inona ny ataonao? Ambarao amin'ny mpijery sy ny mpihaino ary. Nanomboka oviana no niditra tamin'ity sehitra rallye ity Tsiaro? Azonao lazaina amin'ny mpijery sy ny mpihaino ve hoe ny taona firy no tena nidiranao tanteraka tao anatin'ity rallye ity? Ho an'i Tsiaro manokana, mpilalao rallye, azon'ny vehivavy atao tsara ve izy? Mba lazao kosa aloha ary hoe nanao ahoana ny niatrehina ny fifaninanana voalohany? Firy ary ireo fifaninanana efa nataonao nandritra izay hoe fotoana nilalaovana izay e? Raha tsiaro manokana, inona no tena tanjon'ny rallye? Nanahoana ny niatrehina ny fifaninanana voalohany indrindra? Nisy ve ny tahotra niainanao tao anatin'izay? Ohatran'ny sport rehetra ihany moa ny rallye tsy aro. Misy ve ny fanomanana ny fanazaran-tena alohan'ny hiatrehina fifaninanana? Tamin'ireo fifaninanana niatrehin'i Tsiaro, inona no tena nanamarika anao voalohany indrindra? Omeo ara-tsiaro ahy ny torohevitra kely avy aminao omena ireo tovovavy toa anao hiditra bebe kokoa amin'ity sehatra rallye ity. Eh, teny kely avy amin'ny Tsiaro ary ho an'ny eh, mpanaraka ny fahitalavitra sy ny mpihaino ny onjam-peo. Manahoana? Mbola vonona ny hiroso foana ve Tsiaro? Sabotsy mifankahita. Tafaradia. Tafaradia eto amin'ny rta. Ie, tafaverina eto indray izahay rehefa avy niala hetaheta kely. Mahafinaritra dia mahafinaritra dia Zandry Gasy moa no miaraka aminay eto amin'ny Sabotsy Mifankahita. Tena hoe ambohipihaonan'ny kanto ary ny tena mahafinaritra dia maro dia maro ianareo mpihaino indrindra ny any ampitan-dranomasina no efa mametraka izay fanontaniana izay dia araka izay voalazan'i SR Liva hoe valiana amin'ny fotoana mampety azy daholo ireny fanontaniana apetrakareo ireny. Marina izany Beby. Mahafinaritra miaraka amin-drahalahy reto, be vazivazy, nefa ny zavatra ampitainy ihany koa mafonja dia mafonja ihany koa amin'ity sehatry ny zavakanto ity. Mbola miaraka aminay ato anatin'ny Sabotsy Mifankahita ianareo amin'ny fahitalavitra, eo ihany koa ireo canal maro samihafa, dia eo ihany koa ny rta officiel ao amin'ny FB izany, FBNRTA, dia ary ny radio rta radio 94.4 FM. Ndao ry zalahy tonga dia santarina amin'ny hira ary aloha. Avelao hahafinaritra anao ry Voahirana. Voahirana, Voahirana, Voahirana trano mare takarina tsy takatra, takarina tsy takatra. Avelao mahafinaritra anao ry Voahirana. Rano be ao atsimo trano, rano be ao avaradrano, manakana anay tsy handiaka amin'ny sosan'ilay lakana. Eo! Mahafinaritra, voahirana. Iny kosa aloha mba hirain'ny be sy ny maro iny ry zalahy a! Ary efa tao anatin'ilay album taloha iny a! Iny indray izao album taloha iny. Iny kosa hay. Ary va, ohatran'ny efa vakoka taloha iny? Vakoka taloha mihitsy, sao variana izany a, hiran'i Maurice Razafy izy iny. Maurice Razafy, eny tokoa. Maurice Razafy, be dia be ny hira nampalaza azy a, fa anisan'ny notsongain-drahalahy iny voahirana iny. Eto drahalahy rehefa nanomboka nampivadivady tsikelikely an'le hira nahalalana azy hatramin'izay a, sy mampahafantatra ihany koa an'ireo hira vaovao, fa mahafinaritra. Zay le revy zay. Ka ho ezahantsika tsy dia be resaka loatra aty amin'ny tapany faharoa aty satria efa manomboka nahazo angovo kely tsika teo tamin'ny le niala sasatra kely teo a, dia ho ezahantsika avotra tanteraka amin'izay ny tena sehatry ny kanto. Marina izay, ao anatin'izay hoe revy zandry gasy izay, manahoana ny resaka fanamiana mbola talenta, misy tokoa mantsy le atao hoe ny olona toa anareo mamelona an'ireny hira taloha ireny, miaraka amin'izay ihany koa ny fomba fitafy nefa sao mijery anareo eto a, dia atao hoe samy manao izay anaovany aloha sa izay mihitsy ilay hoe fanahy zandry gasy. Indraindray zay manao manana tenue fitafy gasigasy zany fa zay koa zany indraindray nisy fotoana nifampiresaka hoe fa nga moa de tsy voatery hoe tsy maintsy hanao kapakapa sy malabary sy satrosatroka gasy foana moa le rehefa manao fa raha tonga de reven'ny bandy basket jereny zao bandy zao bandy stylé tsara bogosy tsara de mba mena mba satria le zay koa zandry a gasy a. Sady tanora ihany zany izahay no manao le mozika gasy zany a, de mino aho zany fa mety hoe tsy de hampaninona ny olona angamba izany hoe mba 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 indraindray zany mba mba cool cool e. Natao hoe miantsehatra ary ve nareo de hoentinareo ihany koa izay Indraindray zay style manao izay? an'izay fa indraindray zay tena misy fanamiana mihitsy a. Arakarak'izay laokany afaka marina iny ihany izany no anaovanay an'ilay isafidianana ilay akanjo. Andraso aloha fa mety me nareo, mety me nareo fa ny zavatra nahitako an'i Mbola hatramin'izay, ho antsika mpijery sy ny mpihaino aloha izany dia ny an-tsehatra no tena resahana eto fa izay sy Mbola na mifankahita any eny an-dalambe eny dia tsy miala ny satroka, tsy miala ny satroka ba iny mihitsy Mbola, mety misy antony manokana ve? Tsy satroka baka e. Tsy miala satroka? Manana maromaro aho. Eny e, tsy miala satroka zany Zay tiako zany tenenina. zahako aloha. Karazana style ihany ilay izy? Anah zay zany, zay zany loko sy ohatran'ny hoe karazana image-ko. Anah zay fa tsy voatery ny an'olona. Ie. Inona? Ao ny fitehirizan'ny vola. Inona ny an'i Rafita? Inona ny an'i Rafita? Misy vola hono ao. Zay, izay voalazan'i iza moa? Fitahiana zay le izy. Eh eh hanaraka hira tsika. Alao asiana hira. Alao tsika tena hoe. Alao asiana vazo satria efa navita be ihany tsika na niresadresaka teo aloha, tao ny album, tao ny resaka hira vaovao, ny fidirana studio. Mbola manginy fotsiny ihany hatramin'izao a. Mbola mamaraparana kely sy mandamindamina kely zay fa. Iny ve tsy mamono fotoana be mihitsy tokoa amin'ny fandaharam-potoananareo e? Sady mandany vola. Zay no tena marina. Ny zao zany ny zavatra mba teneniko any mpankafy satria zany le olona amzao zany a tiany omena maimaimpoana foana le oeuvre an'le artiste. Sarotra kosa. Zao aloha nareo omena zavatra live maimaimpoana nareo amzay isaorana ny rta fa ny mamokatra an'io ny manao artiste io zany tena fandaniam-bola io. Ekena hoe mahazo vola zay ao anatin'ilay izy fa vola be tsy toko tsy forohana zany, miditra studio fotsiny aloha hira ray a, firy tapitrisa ny hira ray, hira folo nefa ny atao anatin'le album ohatra. Manginy fotsiny ny clip. Io nefa tsy vita ray andro. Aa amam-bolana maro io Arliva a! Zay no Satria le ataoko hoe. bandy koa samy manana ny fotoanany. Dia mangorona ny fotoananay itony mbola tantara be mihitsy. Indraindray ary mbola izaho tsy afaka izao mankatsy. Dia fa na izany ary efa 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 ndeha atao hoe mamaraparana izay satria ny anay izany ho anà ho anà manokana ary ilay teny fitahiana hoe fitehirizana vola ilay satroka. Ny anà izany an, izaho tsy ny vola ihany no miteraka vola. Raha vao kahihatra be anao anatin'ilay mozika manao vola. Mampiasa vola dia kahie izay ohatr'izay koa. Fa ny vola zany ampiasaina amoahana le oeuvre mba hanjifan'ny olona anao a, de mi-invest mihitsy zany izahay zany ao anatin'le le le album noho ny fitiavana le mpankafy fa rehefa mba tonga le vokatra de aleo mba mividy mba fa tsy hoe de hionona am'le pirate foana na mi-telecharge anaty Facebook na. Satria efa manomboka mety vokatra mihitsy amin'izay fotoana izay. Ie mba hioty zany de mba de mba mandeha ohatr'izay zany le izy e, tsy hoe ny vola any am-paosinareo no sintominay fa mba fandraisana anjara amin'ny fampiroboroana ny kanto. Le album amin'io anie tsy hoe ohatrinona, 2000, 2005, 3000, tsy mbola ataontsika 100 aloha ny vidin'ny album Zandry Gasy fa mbola ho avy izany. Marina, marina tsy azo lavina izany. Eh dia mba mitohy ny mitohy ny revy. Ay. Dia mitohy ny revy amin'izay. Ah, andao tohizantsika ilay revy ary aloha. Eny ary hira noforonina tamin'ny 2000, taona 2000 tany ho any, nampitondraina ny lohateny hoe Mba rahoviana. Mba rahoviana e, ty kanety. Vao andry am-pilaminana no doria. Mba rahoviana e, ny olona ety. Vao hifamela sy hifankatia. Fa aty an-trano foana no hita etsy sy eroa, korontan-dava mankarary fo, fifamonoana fandrafiana, herisetra sy habibiana, fialonana fifampiandrana. Fa mbola mino aho f'indray andro any hifarana hatreo ireo jaly sy tomany. Fa mbola manantena aho fa hisy fiainam-baovao feno hasambarana sy fiadanana hanjakan'ny fitiavana. Jereo ny zava-misy eto an-tany. Mampahonena sy mampitomany. Diniho ny manodidina anao. Fa ny haratsisana no lavizao. Samy olombelona avy no efa lany famindram-po, ka tsy ao an-tsainy izay mba hifanasoa. Ny tenany ihany no hitany, fa saingy tsy mba vitany ny hitia ireo olona tsy tiany. Fa mbola mino aho f'indray andro any hifarana hatreo ireo jaly sy tomany. Fa mbola manantena aho fa hisy fiainam-baovao. Fahasambarana sy fiadanana, anjakan'ny fitiavana. Feno hasambarana sy fiadanana, anjakan'ny fitiavana. Misaotra zalahy a! Ny tarika Zandry Gasy anie zany rehefa nozohiana ny lalana nodiavinareo efa aman-taonany maromaro mihitsy e! Midika izany fa ny tarika Zandry Gasy tokoa raha ohatra ka ampiakarina an-tsehatra mahavita fampisehoana anankiray goavana, Tena mahavita. adim-pamantaranandro maromaro. Ndeha ataontsika adiny telo, adiny telo sasany eo ohatra. Ee, raha mihoatra an'izay kosa aloha mamonamonaina e. Adiny telo ary e. Miady varotra Adiny kely telo. ianao zany. Ie, adiny telo. Nisy fotoana le saika hiakaranareo an-tsehatra iny a, nefa tsy tanteraka moa iny. Efa mety misy vinavina sy kinasa ihany koa angamba e? Hoe hiverenana hiakarana an-tsehatra amina tany malalaka anankiray. Misy ketrika aloha zany an, ny ketrika andeha ataoko hoe goavana ho an'ny tarika le izy an. Izany hoe mbola tsy teneninay eto ilay izy aloha fa dia efa mampitandrina fotsiny izay. Fa efa miainga any ny kononkonona sy ny ketriketrika sy ny kaondoha isan-karazany an, hoe ndao hanao zavatra ohatr'izao aloha amin'izay teninao izay hoe eny an-tany malalaka eny, eny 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 Dombovoka eny izany tsika miaraka amina Revy Zandry Gasy sy misy miaraka aminay eo dia mbola tsy tononinay aloha fa raha vao miseho izay toa izy izay hoe goavana izay zavatra izay. Ny mikasika ny fampisehoana zandry gasy manokana hoe tena 100% mbola eo am-piketrehana sy am-pamerenana an'ilay revy zandry gasy mihitsy aloha izany izahay a, dia efa hitanay sy tsapanay fa mipaka tsara any amin'ilay any am-pon'ny olona indray ny zandry gasy 2023 an, dia arosontsika ny Tolotra sy ny sakafo matsiro avy aty aminay. Ty mbola tenenina ve zany hoe le le mbola any ambadika aloha aleo aloha hiketrika kely zay any ambadika mba hahafahana. Anisan'ny efa anisan'le le asa moa zany zao fam zao fiantse fiantseharana eto amin'ny sabotsy mifankahita zao sabitsy sabitsy mifankahota hozy izy ry zalahy tao ambadika tao de de mampafantatra izahay zany amin'ny alalan'izao live zao hoe Ohatr'izany le hira teo aloha teo ambony vakoka soatoavina album un dia ohatr'izao indray ny fofompofony le hira vaovao ato amin'ny volume deux volume deux ato a! Mino izay fa tsy dia tena hoe mandiso fanantenana loatra anareo ihany le izy. Mety hoe hitantarao ihany koa ve mbola ao arindrina kely ao nareo ao anatin'izay hoe fanatanterahana ny asa izay ny atao hoe miampita izao atao hoe zavatra ataonareo izao amin'ireo tanora satria maro tokoa ny tanora liana amin'ny resaka fitendrena, isan'izany izao efa ato anatin'ny tarika moa izy fa mety hoe mbola maro ihany koa ireo tanora ankoatra azy ihany koa te hianatra mihitsy hoe hamorona, hamolavola hanao toa anareo izao. Mahafinaritra ho anay mihitsy aloha izany, indrindra indrindra ho anah izany ny mahita zandrikely manao cover ny hiranay be da be ao amin'ny Facebook ao. Aondry manao ataondry zalahy tsara mihitsy ilay izy a! Be da be tena isan-karazany ao a! Mankasitraka indrindra an-dry zalahy zany fa mifaly izay fa tafapaka any amin-dry zalahy le zavatra neritreretinay. Ao anatin'izay ve nareo nga tsy mba mampianatra sy mampiofana an-dry zalahy efa manomboka manaraka ny manaraka sy atao hoe miaina ao anatin'ity ba gasy ity? Ka ry zalahy ohatran'ny mahay ho azy ko! Tsy mila ampianarina intsony ry zalahy fa ohatran'ny tonga dia hainy ho azy ilay izy dia efa zay zany. Zay koa anie ny avantage-n'le Facebook sy le tambajotra serasera e! Mikaroka ao ry zalahy dia mijery ny tanàn'ny saka eo izy dia hitakitany eo amin'ny 20%, eo amin'ny mananihana. Izy indray no mahay ny saka reo fa avy eo. Tena mbola tsy hanina le saka ko! Mbola tsy detrôner mihitsy le saka. Dia amin'ireny mpeo a, misy ny fifampiresahany aminareo, ataonay ity hira ity sa tonga dia ataon-dry zareo? Misy mihira fa misy tonga dia ataon-dry zalahy ilay izy moa, izay koa tsy sarotiny e, tsy maninona anie izany. Eny e, rehefa tsy tadiavam-bola kosa anie tsy maninona e. Eny e, ataon-dry zalahy any amin'ny cabaret, satria za anie manao cabaret mihitsy e, ataotaony any mihitsy ilay izy, manao revy zandry gasy mihitsy izy, mety ireo repertoire ireo mihitsy ary no ataon-dry zalahy fa tsy maninona rangahy izany e, tsy quoi izany. Vao may mampitombo ny laza izany, ary mipetraka tsara, vao may mipetraka tsara ilay fanahy. Za aloha tsy sarotiny raha ho anah manokana. Ankoatran'izay hoe asa izay mbola niteny ianao tery lolo kely tery hoe mamoaka aloha mamoaka. Matoa mamoaka dia atao hoe miandry retour moa izany no. Ary tsy vitan'ny hoe mamoaka fa mamoaka betsaka mba hahazoana betsaka. Izay no tian-dry zareo tenenina. Fa raha vao kahihatra dia tsy mahazo, mety miiba ary. Dia nefa matoa mamoaka. misy ny vokatra, misy ihany koa ny zavatra mety hoe tianareo ho kendrena ihany koa ao anatin'izay. Ny zavatra tiana kendrena aloha dia zavatra roa anie no tena andeha atao hoe mibahana ato anatin'ity fanaovana mozika ity e, ohatry ny asa rehetra rehetra. Dia ilay vokatra atolotrao, ilay mozika sy ilay kanto izany e, ilay kanto moa iny izany entre parenthèse iny satria relatif be ny atao hoe kanto fa le vokatra sy le asa soratra sy asa famoronana sy ny sisa de vola. Reo zavatra roa eo ihany anie no tena miodikodina ao e. Ho anay manokana tsy ny vola aloha no zava-dehibe fa le kanto manaraka ho azy eo ihany ny vola. Raha ny vola manko ny atao ambonin'io de tsisy zavatra mandeha eo raha fijeriko aloha. Satria na tsika manao an'izao émission zao ary de efa investissement zao, ara-potoana, ara-bola sy ny sisa. Dia manantena izay fa rehefa mandeha tsara ny investissement rehetra rehetra dia tsy maintsy miody ny vokatra ohatran'ny hatramin'izay ihany. Ok. Ndao tsika hampahafantatra ihany ireo karazana fanahy zandry gasy. Sur Fatara, hirana hirana miaramila, hirana skoto. Sur Fatara ianao. Oay, mba nanao miaramila ihany anie mibandy fa sao dia heveranareo. Hay ve mba nahatakatra e? Hay, eny ary. Mahatsiarotsiaro an'itony daholo ny nanao an'itony izahay nisy fotoana dia mahatsiaro daholo ny promotion ireny service national SN sy ny sisa ireny ry Liva. Hay. Atolotra ho an'ny reny zokibe ireny. Siora, siora, siora fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Siora, siora, siora fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Na mavesatra ny farina, na dia mafy aza ny koba, tsy maintsy tonga izahay e. Any ambadiky saondy ianao ah. Na mavesatra ny farina, na dia mafy aza ny koba, tsy maintsy tonga izahay e. Any ambadiky saondy ianao ah. Patalohanay patalokaky izay mahita anay misoraka sali sy rafatary anao ah. Any ambadiky saondy anao ah. Patalohanay patalokaky izay mahita anay mitoraka sali sy rafatary anao ah. Any ambadiky saondy anao ah. Hitanay torame sy raha fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Ny lohanay kokoraze zay mahita anay torame sy raha fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Satrokay, satroka vonetra zay mahita anay dia miparare sy raha fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Ny satrokay, satroka vonetra zay mahita anay dia miparare sy raha fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Siora, siora, siora fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Siora, siora, siora fatary anao ah. Any ambadiky saondry anao ah. Ie, Isan'ny tena hoe hira nanamarika vanim-potoana tokoa iny hira iny. Any ambadik'i Sahondra, kopa-tanana aloha any Sahondra. Mpiara-miasa aminay, izy ihany koa no mikarakara ny taovolon'ny Sabotsy Mifankahita. Hay, anontaniako zavatra Beby, inona ary ny ao ambadik'i Sahondra? Tsy haiko. Taraiky be izy e! Taraiky be izy. Tamin'izany fotoana izany nisy an'ilay disque vinyle 45 tours. Dia ny face voalohany moa ato ambadika dia ao ambadika ny faharoa. Dia hiran'i Rose Raozin'ny Paradisa io. Sahondra ny ato ambadika dia tara loatra ny ao ambadika. Izany hoe rehefa hikaotsipa anie izany dia efa kopy amin'ilay fomba fiteny hoe ao ambadik'i Sahondra dia efa sûr fa tara ianao. Mazava. Sûr fa kopy ianao izay. Tonga dia kopy. Kopy ze kopy a. Ee, mahafinaritra miaraka amin'ireto bandy ireto satria le fanavaozan-drahalahin'le hira taloha sy ny fampifandraisan-drahalahin'le hira vaovao amin'izao fotoana izao, hira noforonina, nataoko hoe hira vaovao tsinona satria hira noforoninareo a, tena tsy mifanalavitra fa ao le fanahy zandry gasy ary hainareo tsara mampifandrindra an'le izy a, na mbola hikaroka ary nareo any Ambata retraretra any a, na mbola hamorona ary nareo amin'ny fanahinareo amin'izao fotoana izao a, Be dia be ny mpijery sy ny mpihaino antsika, sûr fa tara. Mahafinaritra ry zalahy fa tohizo foana, tohizo foana ny famoronana, tohizo foana ny fanatsarana an'ireny kalo, kalo taloloha ireny amin'ny fombanareo. Jusqu'ici ça va zany? Rehefa avy eo hitotona ary ambany ary lasa tsy ça va tsony, very, tonga dia maty tanteraka, ay, very fa dia mitotona ary ambany ary tonga dia maty tanteraka ilay tarika. Araka izany anie izay voalazan'i Mbola izay hoe izao izany vao mety tena betsaka tokoa ny famoronana sy ny hira vaovao avoaka ato ho ato Mbola efa voalazanao teo foana Efa izay. ni-invest izy ko. Efa ni-invest be dia be izy, tsy hipetra-potsiny amin'izao intsony. Very vola manko raha mijanona amin'izao. Tena very vola mihitsy satria tena vola be ilay izy fa tsy hoe vola kely. Ary le le izy mitaky kalitao mahafinaritra ho an'ny mpijery sy ny mpihaino. Vita ihany ny hoe manao, manaonao foana eny ananona eny fa. Ka iny haharitra mandrakizay iny dia zavatra ravitoto ve no henoinao mandrakizay sy jerenao mandrakizay eo zany an? Tsy mety. Humm. Na ny olona ary mety tena hoe zandry gasy ve? Aha. Aleo zavatra hafa. Fa efa manomboka mipetraka kosa aloha ilay zandry gasy amin'izao fotoana izao ary efa miezaka ry zalahy amin'ny asa famoronana fa dia efa tsy mianina fotsiny amin'ilay Le fitrandrahana an'le taloha. Ao anatin'izay hoe fitrandrahana ny taloha izay ihany Mbola, zandry gasy rehetra moa izany ny atao hoe afaka mamaly an'ity daholo hoe misy tokoa ireo mpanakanto mamerina ilay hira taloha, mitrandraka an'izay gasigasy izay, tsy tena hoe isika eto an-tanindrazana loatra no Cible moa izany ny hitenena azy, ialana tsiny kely amin'izay teny baiko izay, fa ny any ampitan-dranomasina, ny fivoahana ivelan'ny Nosy mihitsy no tena tadiavin'ireo mpanakanto sasany ireo, tsy haiko ny an'i Zandry Gasy mety toy izay ihany koa ve? Anatin'ny tarigetra mihitsy izany ary efa mampiomana sahady koa izay an, mampitandrina ny manana ihany moa izany e, fa manantena sy mino izahay fa tsy maintsy mbola hitondra ilay kanto an. Kantona zandry gasy any ampitan-dranomasina satria be da be koa ny mpankafy anay any a. Ho avy izao ity hira anankiray antsoina hoe Mahereza ity a, izay hira noforonin'i Dadan'i Saka. Hay! Tadidiko, tamin'ny tamin'ny radio taloha izany rangahy ity nalaza. Radio taloha dia navaozinay a, dia tamin'izaho tany Toulouse tamin'ny herintaona ohatr'izao izany a. Toulouse tany andafy izany e? Tany andafy io. Efa tany aho manko no tiako tenenina. Indraindray mibandy eto mizesta be. Za ity vao avy any Toulouse kay ery atsimo ery le izy. Saka sy Toulouse. Voavidiko Razelin. Dia any any zany, any any zany zareo an. Fa nisy rangahy anankiray nanatona zay ahako an, tao anatina pause zany dia hozy izy io rangahy io hoe, coucou an'le rangahy zay raha mahita an'ity izy hoe, Ity hiranareo ity hozy izy le mahereza de eny vao mifoha maraina de ity aloha no mandeha, mihaino an'ity foana isan'andro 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 nandritry ny taona maro, vao mifoha hozy izy de io no alefako zay aho vao mitsangana manao zavatra. Satria manome fahaherezana be dia be. Ie de tsara tompoko. Ndao arahantsika ilay mahereza ary zany ko. Ndao ary. maintsy atao dia ny adive no ampilofika anah. Fa ny andro amin'ny volana iza moa no mety hahalala? Tsisy intsony angamba ny olana. Oh mahereza re ry malala. Noho ny fahoriana ve zay tsy azo idifiana aza kivy mitsaka fa ny eto fivahiniana dia miady ve zay tsy maintsy atao dia miady ve no mpilofika anah. Fa ny andro any volana iza moa no mety hahalala? Tsisy intsony angamba ny olana. Oh mahereza re ry malala. Noho ny tanintsika ve sa noho ny adin-tsaina no mampiseto anao? Mitsangana sombinaina dia miady ve zay tsy maintsy atao? Dia miady ve no hampilofika anao? Fa ny andro amin'ny volana iza moa no mety hahalala? Tsisy intsony angamba ny olana. Oh mahereza re ry malala. N'inon'inona hitranga, aza mba misalasala, jereo ny lalan-kombana, mahereza ry malala ô, dia miady ve, izay tsy maintsy atao, dia miady ve, mampilofika anah. Fa ny andro ny volana, iza moa no mety hahalala? Tsisy intsony angamba ny olana. Oh mahereza re ry malala. Oh mahereza re ry malala. Oh mahereza re ry malala. Hira efa tranainy, tsy dia hoe tranainy be manahoana aloha fa hira efa talohaloha iny an, oay, niteraka fahatsiarovana be dia be ho ahy iny satria mbola niara-niasa niaraka tamin'i Randriamanana ny tena tamin'izany, tamin'izany mbola tao Anosy dia mbola radio Ray no nisy. Dia rehefa manao programmation ranamana dia manao conducteur moa izany, tsy maintsy tafiditra ao foana iny Mahereza iny, tarika ny any aminay no manao an'iny. Izay ray aman-dreninay ihany moa ry zareo izany. Ee, dia iny tsy maintsy soniavin'ny chef moa rehefa avy eo izay vao miditra ary amin'ny régie, izay vao mankany amin'ny antenne, tamin'izany mbola bande magnétique a! Satria mbola grrrr le roulena kely aloha raha ohatra hoe plage 3. Dia efa kintana be ny technicien krrr ray zay rrr roa telo fa raha vao tapaka koa iny dia very tsy haiko fa misy an'le bande collante le an'iny fa fahatsiarovana nahafinaritra iny e anisan'ny hoe navelinareo ihany koa ary tsy mifanalavitra amin'ny nanaovan'ny tarika ny any aminay azy le vazo a. I Nirina izany no ndeha atao hoe tena hira anisan'ny tena mi-passe be indrindra koa tato amin'ny tarika Zandry Gasy an. Raha ny fijeriko an'ny fidonan'ny hiranay rehetra nay mpankafy izany, iny no tena mi-passe ny fijeriko. Ankoatra ny eny ambanivohitra. Eny ambanivohitra sing izany no tena nahazo ny tompon-daka tamin'ilay hira. Satria ilay eny ambanivohitra efa fihiran'ny olona rehetrarehetra manala azy izany na atao hoe fivoriam-pianakaviana kely na ny any ambanivohitra ary mba rehefa mahazo gitara rangahy ty eny ambanivohitra eny ilay. Ka tena mi-passe be ilay izy e, nataony mihira an'iny sy mitendry an'iny daholo na n'aiza n'aiza le zay ary nisy fotoana any kodahoda be any mandeha ny rad- tsy radio moa izany fa ny MP3 an'ilay olona ao an. Dia misy an'iny iry. Misy any ambanivohitra na mahereza iray amin'ireo. Atao hoe ho an'ireo gasy mila ravinahitra any ivelany ve tsy latsa-dranomaso mihitsy rehefa manao an'i Nirina nareo zandry gasy. Mbola ho avy ihany izay fa. Mahereza. Mahereza nareo fa ho entina eny ambanivohitr'i Madagasikara eny. Eh. Mamaraparana ny fandaharana tsika ry zalahy. Ah! Mandeha ny fotoana nefa tena kanto ny fiarahana teto, aleo asiantsika hira anankiray aloha ahafahantsika mifametrapetraka ny veloma mandra-pitafa mandra-pijery indray. Ya, hira hira Maurice Razafy ihany izy ity a, fihirana any amin'ny skoto a, any amin'ny miaramila, tsy ho any. Tsy ho any aho e! Zay indrindra. Hay! Tonga dia bal be dombovoka. Indraindray ange tonga dia. Folifolo ela ve raha sipa dia nekena mora ihany ah. Folifolo ela ve raha sipa dia nekena mora ihany ah. Nefa ankehitriny dia lazainao tary fa be valala ah. Nefa ankehitriny dia lazainao tary fa be valala ah. Tsy ho any aho e, tsy ho any aho ah. Tsy ho any aho e, tsy ho any aho ah. Fa inona ny ratsy nataoko anao rasipa ô? Rehefa tsy vita natao an'izany rasipa. Tsy ho any aho e. Efa tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Tsy ho any aho e. Efa tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Fa inona ny ratsy nataoko anao rasipa ô? Rehefa tsy tiana natao an'izany rasipa. Vao nifankahita isika mantsy dia ianao nanambara Vao nifankahita isika mantsy dia ianao nanambara Rehefa tsy any intsony ve ny tany dia lazainao fa tsy tsara Rehefa tsy any intsony ve ny tany dia lazainao fa tsy tsara Tsy ho any aho e, tsy ho any aho ah Tsy ho any aho e, tsy ho any aho ah Fa inona ny ratsy nataoko anao Rasipo Rehefa tsy tiana natao an'izany Rasipa Tsy ho any aho e, Efa tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Tsy ho any aho e, Efa tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Fa inona ny ratsy nataoko anao Rasipo Rehefa tsy tiana natao an'izany Rasipa. Tena nalelena ko nasipa niarahantsika tany ah. Tena nalelena ko nasipa niarahantsika tany ah. Saingy ankehitriny vao tsapako fa tena be valala ah. Saingy ankehitriny vao tsapako fa tena be valala ah. Tsy ho any aho e, tsy ho any aho ah. Tsy ho any aho e, tsy ho any aho ah. Fa inona ny ratsy nataoko anao rasipa ô? Rehefa tsy tiana natao an'izany rasipa. Tsy ho any aho e. Efa tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Tsy ho any aho e. Efa tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Fa inona ny ratsy nataoko anao rasipa ô? Rehefa tsy tiana natao an'izany rasipa. Fa inona ny ratsy nataoko anao rasipa ô? Rehefa tsy tiana natao an'izany rasipa. Rehefa tsy tiana natao an'izany rasipa. Sept. Mankasitraka ry zalahy, mankasitraka ny fiarahana androany nahafinaritra. Fanilo Pomki, oadray, Pompins. Fanilo Pompins, mankasitraka. Ary eo ihany koa i Rafita, mankasitraka indrindra. I Antsialy mankasitraka. I Mbola Talenta mankasitraka satria nahafinaritra ny firesahana teto. Taty ambadika taty moa izany narahana fitendrena ny amponga maro anaka, ny koritsana, tao ry Litsa, tao ry Oby, tao ihany koa i Liky. Hum. Ireo izay fito mirahalahy aloha izany ny zandry gasy a, 2023, tompokolahy sy tompokovavy. Mankasitraka indrindra tompokolahy sy tompokovavy niaraka taminay tamin'ity fandaharana ity, niaraka tamin'ny teknisianina izay. Ya, ankasitrahana ihany koa i Elia izay ao amin'ny lafiny sono izay mpiara-miasa aminay foana. Izy moa misy mampitovy foana izay roa lahy nefa za olona mbola tsaratsara noho ilay rina e. Zany a! Fa Izy tsy misako. Mankasitraka anazy fa ka tsisy fiteram-bola anie ilay rina e. Merci Elia a, manany ihany fa izy miara-miasa aminay foana, tsy tontosa koa izao fandaharantsika izao raha tsy raha tsy izy no miantsoroka ny Matsoroka ara-teknika hozy izy nareo mpiasan'ny radio. Eh, misaotra Elia, mankasitraka. Misaotra an'Andriamanitra, misaotra an'i Zanahary koa manome ny talenta, manome ny mozika, manome antsika ny fiainana afahantsika mianoka sy mivelona ary mankafy ny fiainana ao anaty mozika. Ie, tsy tontosa sy tanteraka ihany koa ny fandaharana nampita ny sary sy ny feo tany amintsika tsirairay avy tany raha tsy nisy ireto namana mpiara-miasa ireto dia i Posy a, I Sedra, Rivoli, Mahefa any ambadika any ary ahitantsika an'i Fevy, Tonton Nono ihany koa. Mathieu ihany koa tsy adinontsika any ambadika any. Ny ao amin'ny fahitalavitra dia ahitana an'i Petit, i Sedra ary i Toky ary ny ao amin'ny onjam-peo dia ahitantsika an'i Hery ihany koa. Dia isaorana ihany koa Sahondra, izy no Mikolokolo, mikarakara ny taovolo eto amin'ny Sabotsy Mifankahita. Eny ary. Ndeha tsika hifanao veloma ary e. Hum? Dia Ya, hira anankiray, dia efa apetraka dia mialoha ny veloma ary. Hum. Hira anankiray mitondra ny lohateny hoe Veloma, tao amin'ny album Volume 1. Hira noforonina ihany koa izy itony an. Ary misy izay misy programa kely Arlivara mba sitrakareo an. Amin'ny lakamisy faha telo amin'ny volana aout izahay an. Ao amin'ny No Comment Isoraka misy fiarahana kely mahafinaritra ao an! Dia mankasitraka indrindra anareo mianadahy, mankasitraka ny teknisiana rehetra rehetra, ekipan'ny rta milay be daholo an, cool be daholo ary tena mahafinaritra foana ny mivahiny ato. Misy miteny hoe za ato foana isan-kerinandro, tsy maninona mihitsy. Ie, mampalaza tena. Tsy mety ma. Dia mankasitraka tompoko an, mankasitraka antsika izay nijery an, mankasitraka ny mpankafy zandry gasy rehetra rehetra. Ho avy izahay amin'ny ora sy fotoana voatondro, hira anankiray, veloma. Sur. Fahifarana asehon'ny lalao ka hisaraka sy hifandao. Veloma tsy fanadino ny tantara niseho mba fino. Veloma tsy fanadino ny tantara niseho mba hino. Fahefana asehon'ny lalao ka hisaraka sy hifandao. Veloma tsy fanadino ny tantara niseho mba fino. Veloma tsy fanadino ny tantara niseho mba fino. Solon'ny tanàna mifandray. Solon'ny tanàna mifandray. Tena mosarana kopakay. Iadolany tsiron'ny tany. Nareo ka veloma e. Veloma sakanava e. Any andro any taona hifankahita ka mbola hihaona ka. Veloma ihany veloma tsirairay. Ho solon'ny tanàna mifandray. Ho solon'ny tanàna mifandray. Tena mosarana kopakay. Iadolany tsiron'ny tany. Ho aminareo ka veloma ihany. Veloma sakanava. lava.